Fahoriany ny vahoaka malagasy samy seho tsy tompona andraikitra ny mpitondra. Findramonina avy any atsimo amanarivondreo fa niala tany niparitaka manerana ny nosy. Tranona mpandrarava iny rodana tetsy Anosy zato Atsinanana mampiayay ho ny mponiny ahina ho fanirendana tsy manara-dalàna. Tompoko sy tompoko vavy ankafaliana sy ampitiavana indray no tsy diako ny tokantranonao amin'ity arivariva ity tonga sondrainao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny fahita lavitry ny MBS manasanao mpanajana sy ampitiavana ihany koa ary anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejiny sosialy avy hatrany ary no antsika misantatra ny fiarahana amin'ity ariva ity 50 isa hatramin'ny 200 isa isanandro ny mpifindra-monina avy any Atsimonosy no tonga etsy amin'ny toby fiatsonana Maki Andotam-penaka. Lany vatsy ny akamaroan'izy ireo ary ireo mba malala tanàna ihany no mizara sakafo hoan'ny izy ireo. Ary ary ny fanadihadiana entin'ny ravira zava-mahenina teo amin'ny sarin'ny tahirinena Ranarynirina. Zazalatsaka ny 10 taona no tena betsaka tonga eto an-drenivohitra ankoatra ireo lehibe izay misy hatramin'ny 50 no mihoatra. 20 andro izay tsy akanto hatramin'ny androany no niparitaka manerana nosy ireo tratran'ny Kerehany Atsimo ka nahita vola ny akarina taty an-drenivohitra. Rakajiana tsotsotra hatramin'ny 5 janoary teo ny atomboan'ny fifindra-monina raha-pitomboana 50 isan'ny olona tonga isan'andro ny 20 andro manome 57,3 isa izany efa niala tany an-tanindrazana isambany anefa io. Ary ireo mbola tonga ato amin'ny fiantsonana Maki Andotam-penaka ihany tsy fantatra izay isan'ny tonga any amin'ny fasan'ny karana. Boka mbombeho andranomamy. Ina no ataonao any an-dranomamy? Ambola. Sisy vola fakereny ndrasiny mbo. Dia makany ambondromamy nisy nanafatra hoe makanesa aty? Fikarama. Mbola tsy misy zavatra ampitankarana anay agny. Fa tsy mahay tsy mandeha ny olo mitady sakafo. Zay ny fomba ny olombelona mbola Andriamanitra raha fa tsy misy sakafo no misy tsy mahay tsy mandeha izy mba mitady sakafo koa. Mahita koa dia miverina. Io zany lahatra Andriamanitra efa tsy fantatra. Andriamanitra no mahay azy hoe aty anao aty aty. Zaho amin'ny fotoana zao nandeha tany Tiliara. Zaho ao fa tsy verina nefa ndraiky raha fa naratra Zagnahary verina ndraiky. Zaho zao 70 taona. Ao manahirana fiainana aty. Lira fa tena fa nahazo taona zay raha ohatra tsisy fikarakara tsisy. Mora vidin-javatra fa le vola vidianana azy zany tsy misy. Zahay nagnano forenay ambatanay avy am-Panihy zahay nandeha te Tiliara. Tiliara koa zany nandeha tomabily koa zany tonga teto tamin'ny 6 maraina. Zao koa zahay haka tomabily koa zany nandeha nambady. Manahoana ny vatsy? Vatsy efa mbola fa tsy ampy fa raha atao mahampy. Raha nataoko zany efa mofo ndraiky kafe avao no hoaniko raha avy any. Tsy misy fanjakana mijery ireto olona ireto amin'izao fotoana izao. No tratratratraina fa maty mosarina any Atsimo nitadiavana vola fanampinatra ny ivelany saingy tsy tonga any ny fanampiana ka natonga ny akamaroany ny findra-monina. Ireo mpivarotra masika ety akaiky ny tompo fiantsonana no mba manome sakafo azy ireo. Fa ny olana kely sedraina dia amin'ilay resaka sakafo indraindray satria dia efa reraka dia reraka izy ireo. Misy eo amin'ny 100 mahery foana izy isan'andro zany hoe 50 indraindray 200 hatramin'ny 5 janvier nakaty zany zao dia eo foana ny isan'ny zareo isan'andro. Misy mihoatra n'izany indraindray rehefa tonga le fotoana zay. Eto zany farany eto aminay eto dia eto izy le tena hoe lany vatsy alohany andraisany any hoe toerana tena be mpandeha zao dia ny Ambondromamy Tanimbary Maivatanàna tonga hatramin'iny Marovoay. Dia misy moa mandeha amin'ny RN6 zany toa ny Mampikomy Port Berger sy hatrany Ambilobe fa vitsy ireny. Fa le Ambondromamy eo Tanimbary io zany tena betsaka azy Ambondromamy makaty zany tena betsaka ny zareo. Miazony faritra varatra avokoa ny akamaroan'izy ireo. Misy ireo nafiaran'ny fianakaviany, misy ihany koa ireo niala ny tanindrazana tsotra izao andeha hitady asa. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray dia trano lehibe iray anateran-tany vahiny fitehirizana entana no nirodana ny maraina teo tetsy Anosy zato Atsinanana. Tsy fantatra mazava moa ny antonyity firodanana tampoka ity. Arao ny fanadihadiana entin'ny ravira zava-mahenina teo amin'ny sarin'ny tahirinena Ranarynirina. Tokony tamin'ny 12 ora latsaka teo no nampiakarina avy tao ambanin'ny tranondravy ity lehilahy ity. 70 mahery no piasa nanangana ity trano ity raha ny fantatra. Teo am-pananganana ny riana fahatelo izy ireo no nirodana ny anjerany trano
tsy fantatra izay tena isan'olona toditra ao anatin'ny trano sy ireo namony ainy nitsoaka avokoa moa ireo vahiny tompony raha vao nisy olona marobe nitangorona izany avany mpitandro filaminana sy ireny mpiambina ireny no nameno taty an-tokotany sy manodidina ny trano kabarina be dia be fa tsy hita ianao tebiteby fatahorana satria vy no mitsoratsoraka dia le io poitra be io ny anjera tao vato tsy vato ao raha vao daholo ny zavatra nanananay so ihany izay fa tsy nisy naratra tsy nisy maty fa nytao amin'ny mpiasa tao no lazainy sécurité fa misy maty ao anatiny ao miandry zay hoe mbola tsisy tompony andraikitra fo amin'izao fa sécurité nalefa nijeren'izao io tanareo reo sécurité revao reo roa reo ny tonga nijeren'le zavatra simba sy raha efa natahoranay foana io trano io efa natahoranay foana dia efa nisy fotoana nisy fissure le tranonay tisy rilanry tio reo trano reo dia nanaiky izy nanamboatra fotsiny izy nanamboatra ny lalolalorona le trano ty mbola tsy vita fa rinona boary io tsisy coffrage tsisy le protège le ohatrany ataony any ville le misy labasy reny tsisy io fa mandeha ho azy fotsiny tsy nalalan-dranonorany tsy mivoaka ny rano dia io zao vao tamin'ny alina zao zay nitondraka ny rano io mbola hitanareo mandro dia vao niena voaritra fotsiny le rano izao mpanambola ihany be manjaka eto amin'ny tanàna fa ny majinika zany ho aizy nefa majinika eny natonga ny zareo nahazy toerany eo mpinanakaniny izay efatra miaraka amin'ny zavikeloko dia rehefa teo zay nisy bandikely zay aloha nanalako phrase teny ambony teny dia tena nyte mihitsy hoe moramora ry zandry fa malemy io tany io vao avy azony orana maly io tsy tapitapitra zay tsy apy 10 minitra teo dia io nyrodana be io izy fa le zanako ray zany tao amin'ny WC io izy dia mivoaka izy dia aveo izy niditra dia naka le zavikeloko tany ambadika tany izy vao tao an-dakozia zay io zao nitsy ny lakozianay dia mihinana lasopy teo zay nanao lasopy teo dia zay amin'izay fa tonga dia nisy ohatrany fasika be dia ro io tonga dia indray mandeha metona io indray mandeha metona io dia ohatra fampisetona tany rehetrarehetra tany raha dia izy io hatramin'ny alanay teny an-toerana olona iray no hita faty valina lefa any amin'ny hopitaly anisan'ny mpiasa tao ity raim-pianakaviana ity nahita ny fivoaran'ny fanamboarana izy ary nahita ihany koa ireo lesoka tsy nety rehetra ka nahatonga hatramin'ny fianjeran'ny trano fondation an'ilay trano zany natonga an'io dia foan'ny ingénieur satria hopitaly io vao tafalatsaka io tokony hoe mba ray volana zany io zay vao mitokony hoe hiakatra anefa io mbola tsy apitapabolana akory le dal parpay mbola tsy maina dia ataonareo le rafitra dia tsy mety le izy niorana koa nefa avy aloha tsy tao anatiny fa za miasa akaikany eo zany manala an'le anina conteneur io za moa mitsofoka foana isanandro dia vahitako foana moa zany hoe misy fisiry ty trano ty nefa mbola nakariny ihany le izy tamin'ny malara tao mbola nisy nandoko an'le vady igny zay moa izy moa sy hoe dia zay le mba mpiasa kely majinika dia izy moa izy tsy mba mirarana izany fa ny azony hoe akarina foana dia volany foana ny anazy mielanelan'le trano avy aty zany tokony hoe mbola isy elanelan'ny tena malalaka nefa tena mifanakaiky kely loatra an'le mifanakaiky kely an'le vodirindrinan'olona aty zany le trano kanefa tokony mbola hoe mba isy kely elanelan'ny kely saba teo any hoe 2 metatra na 3 metatra no tena tokony ho izy nefa tsy izany koa tao 2 metatra tsara tsy misy teo zany olona taraiky tao mpiasa taraiky tao maty taraiky tao le ao anatiny zany sy mba tsy milatsaka ambany io fa mbola misy mitady kely any dia le tohatra zany tonga dia hoe milatsaka midina fa midina zany le tohatra mety mbola kidio tsy mbola petraka amin'izao raha fa fahitafana azy io ny toetrano moa ny fikarohana ireo sisa tavela tao anatiny ny mpamonjy vonina no tonga teny an-toerana nikarika ireo olona toditra tao miandry izay fanerana omena azy kosa ireo fianakaviana rava-fananana nanakaiky ity trano lehibe ny anjery ity izay ny amin'iny fa isan'ny firenena nahitana trangana valan'aretina coronavirus betsaka indrindra maneran-tany i Liban raha ny tatitra avy amin'ny antoerana ny tokony araka izany ireo mponina malona ny fepetra vaovao izay noraisiny mpitondra fanjakana any antoerana ary fanadidina entiny nambitso filisitraka teo amin'ny sariny France 24 mitokona ao Tripoli renivohitra Liban ireo vahoaka libanais tsy mankasitraka indray ny iverenana amin'ny fihiboana any an-toerana raikitra amin'ny fifampiatsiana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny mponina nahatratratra amin'ny 520 ireo naratra
nona ny vahoaka sady sahirana tsy misy ny fandraisana draikitry ny fitondram-panjakana manoloana izany hoy ny nambarandreo vahoaka kanefa dia averina hiboka indray. Raha ny fanapahan-kevitra ny fitondrana libanais tsy misy mahazo mivoaka ary entitra ny fivoahana amin'ny alina. Nambara tany an-toerana ihany koa fa tsy misy mahazo mivezivezy any an-tsena. Mbola dikan'ny mponina aloha izany hatreto. Tena manana ny lanja ny fihiboana manoloana ny valanaretina hoy ity raim-pianakaviana ity kanefa inona no azon'ny olona atao? Oraroana 3 isan'andro mba hivoahan'ny olona hitady izay harapany. Raha ny lafiny toe-karena efa ny atsasa manila mponina amin'izao no miaina anaty fahantrana ary latsaka katerena tanteraka ny ampahefany araka ny tatitra avy any an-toerana. Nahazo volabe ny fanjakana nandritra ny fankalazana ny fety samihafa nandritra ny taom-baovao teo ka tsy mijery akory izay manjo ny vahoaka. Avy eo indray dia fomba nentina nidina ny toeram-pivarotana sy nanajanonana ny olona hiasa ny coronavirus tsy manan-koanina izahay hoy ity renim-pianakaviana iray ity. Raha ny mikasika ny vaksiny, nambaran'ny fitondrana libanais fa tsy maintsy tonga izany amin'ny fiandohan'ny volana febroary ka mba mila mitandrina aloha ny rehetra hisoroana ny fiakaran'ny tranga efa misy. Efa mahery ny 4,7 sy 7,5 alina sy roa hetsy ireo voatily fa voan'ny coronavirus any an-toerana ary 7,7 sy 7,4 ny maty hatramin'ny sy ny valanaretina raha eo amin'ny 9 tapitrisa ny isan'ny mponina ao Liban. Araka ny famantarana manokana hitantsika teo iny dia hiditra ato anatin'ny vaovaon'ny politika kosa indray isika amin'ity arivariva ity. Misaviritaka ny fitantanana ny rararam-pirenena ankehitriny hoy ny antoko kitana. Tsy mitsinjo ny vahoaka mihitsy ny fitondrana ankehitriny raha ny fanazavan'izy ireo. Tsy magaga raha leo ny mpitondra fanjakana ny vahoaka. Arao ny fanadidina entin'ny Janoary teo amin'ny sariny Manoa Randriamalala. Orinasa lehibe iray automasina no fantatra fa nomena ny tolotra amin'ny fanamboarana ilay kapoaka famarambara manara-penitra na ny reglementé izay kasay ny fitondrana aparitaka eto Madagasikara. Raha ny vaovao azo dia namana akaiky ny tompon'andraikitra ambony no tompony orinasa nomena ny tolotra. Tsy mahagaga raha miemitra hatrany ny firenena manjaka ny ankehitrano an-trano rariny raha mijory ny tombontsom-bahoaka ny mpanohitra. Miazakazaka ary mamay be ny raram-pirenena amin'izao fa tsy mamay avy aty amin'ny mpanohatra fa avy any amin'ny mpitondra zany izy amin'izao ny créer problème. Maro anisy izy any amin'ny assemblée nationale, maro anisy izy any amin'ny intermerandoolona fa nil izy tena sisy vahoaka makasitraka azy firy-tsony zany ny akabeazan'ny vahoaka efa mideteste azy zany hoe efa tsy tia azy. Tsy hoe reo vahoaka reo no nanony commencer le fait fa avy any amin'ny fitondrana zany ny zavatra tadavin'ny vahoaka amin'izao dia ny sakafo dia ny vidim-piainana miakatra reny sy mainsy maîtrisena zany reny. Rehefa milaminy reny ny gasy mora tezaina ary mora hoentina. Rehefa voky ny kibony sy mivezivezy efagnana dia sy andeha hagnano acte de banditisme misy izy. Fa raha izao zany no mitohy na io ray trano io fampihinanao satria sisy tsony le ao andrahoina ao anaty vilagny dia mifampahandro ao le olo zany. Ny vahoaka no nasahirany. Ny fanjakana mbola mifantoka amina fototra-fitrasa tsy maika ho an'ny vahoaka. Nanadio tena mafy ny filoham-pirenena momba ny jirama ary sananitsy ny talen'ny jirama mihitsy. Orinasa mpanjakana ny jirama ary isan'ny lokaloka ny filoha ankehitriny io fa tsy hisy intsony ny delestage raha izy no mitantana ny firenena. Ankehitriny ifanoliana ny andraikitra momba ny fahorim-bahoaka. Ny eto ambonin'ny tany tsy vita ka ny an-danitra no takariny amin'ny fanamboaran-dalana. Ny lalana ety an-tany tsy vitany dia nitakatra ny an-danitra izy le téléphérique zany io. Mesuré aloha monsieur le président zany hoe ataovy aloha ny lalana ety ambonin'ny tany zay vao mitakatra ny zany nefa tsy priorité ny vahoaka. Ao amin'ny tany anankiray dia ny marikevanao zany hoe mahay mitondra le mpitondra zavatra anakefatra na anaky 5 any. Voky ve le vahoaka ao, sakafo tsara ve izy? Problème na kibo zany zay, politika ny kibo. Mianatra tsara ve le zana-bahoaka? Voatsabo ara-dalàna ve reo vahoaka reo? Mandry fahalemana ve reo vahoaka reo? Ary voagarde ve eo amin'ny économie zany national sy internationaux? Voagarde ve le lanjan'le ariary? Fa momba ny fitantanana ny firenena ankehitriny dia sisy lany ny fanakenana mivaivay mahazo ny mpitondra fanjakana avy amin'ireo mpanao politika sy ny vahoaka madinika amin'izao fotoana izao. Tsapa tanteraka ireo mpanao politika fa vokilainga ny vahoaka malagasy nandritra ny fampelezan-kevitra ireny. Raondrariny ary ny fanadihadiana entin'ny Janoary eo amin'ny sariny Manoa Randriamalala. Ity no teny sy fampanantenana mihezinezina
nataon'ny filoham-pirenena ankehitriny io nandritra ny fampelezan-kevitra. Ny Comore ataontsika fa 220 any arinantsika fa Madagasikara fa 220 any alohan'ny Comore. Mazava ny voalaza teo ho atao fa 220 aorian'ny Madagasikara i Comore rehefa andriamatoa Andry Nirina Rajoelina no tonga eo amin'ny fitondrana. Nino tanteraka ny sasany tamin'ny vahoaka malagasy satria tsara lahatra loatra ilay fandresen-dahatra. Roa taona nitondrana ity firenena ity, faharoa amin'ny gisitra indrindra i Madagasikara. Manafatra vary avy any ivelany no antondrarà ataon'ny mpitondra. Amahanana ny malagasy izay 720 tapitrisa, izay ny 20 isanjaton'io dia tantsaha avokoa. Ny vary io zany tamin'ny faritry Bonglavy iny zara raha misy any amin'ny 50 isanjatony. Za miainany mahita ny 50 isanjatony tafavoaka satria tratra n'ilay ahitany any amin'ny 900 ariary ny kapoaka zao tsy amin'ny teniteny zao. Eto Antananarivo ohatrinina ny kapoaka satria le filana misy le tomanana tsy misy ny vary tsisy toka tampon firy akory dia voatery miakatra dia miakatra daholo ny vidin-javatra rehetra. Taxe alaina koa amin'izany fotoana mikasika an'ireo produit importé miakatra. Zany hoe tsy voafehin'io fitondrana io mihitsy, tsy voafehin'io fitondrana io mihitsy lay inflation-na vidin-javatra. Fa variana manao belazao fotsiny herin'io rehetrarehetra io ngian'ny Rajoelina fa tsy mahay miatrika akory an'ilay zava-misy marina eto amin'ny firenena. Mahakasika manokana ireo nosy manodidina dia nambaran'ity mpanao politika ity fa tahaka ny kobakambava izay efa namahana ny mpitondra ankehitriny vahoaka malagasy any no mitohy hatramin'izao. Filoham-pirenena tsy manana nationalité frantsay no afaka miady amin'ireo nosy ireo ho hiatrany ny nambarany. Tsy mety dia avy nitsomenantsika io indrindrandrindra adjoint de leva eo anelanelany Mozambique, Tanzanie, Seychelles sy Madagasikara dia nouveau champ pétrolier be mihitsy. Ary ngiay Janoary mampianana raha nandeha tany États-Unis vao lany izy ny ExxonMobil nandony fireny ifampiresaka amin'ny Barack Obama satria fantatry ny Amerikana amin'ny alalan'ny ataontsika hoe institution géostratégique zay nany fantany hoe misy an'io aren'io eto Madagasikara. Dia izay no mahatonga ny Frantsay tady fomba maro isan-karazany ametrahana babakoto eto mba na marionnette mba anao izay farafaratsiny ara-mitantana aminy reo izay pasy reo zay arena be le sokotra ataondrefa nato. Fanapolitika ankibo sisa izay no any ambety teniny tsiraray manoloana ny fantrana lalina manjony Madagasikara sy ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Anisana sibatra amin'izany ihany koa ny poniny FIANARANTSOA. Ary ny fanadihadiana nataon'ny bagsa Andriananja MBS FIANARANTSOA. Tsy hoe tsy anjera verimberina na fitiavana tehitsikera no ilazana fa tafalatsaka ao anatin'ny fahantrana tanteraka na vahoaka malagasy tsy vaky volo amin'izao fotoana izao. Izao le tonga fitenenana manao hoe mahatsiaro ho toy ny valala voatango ary tsy tanana andrangotra tsy tongotra itsipaka. Tafiditra ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ny valala be mandry. Raha ny zava-misy eto FIANARANTSOA ny resahana dia zahara aza mba misy an'ireo lalana simba ohatra, misy an'ireo lavadavaka ireo mba hanararotana hikarakarana sy hanetsembana an'izany lalana izany. Sikanahy mba mahazo kely amin'ireo fiara mandalo amin'izany toerana simba izany. Ny fiainana miasarotra, vidin-javatra mitangana hatrany, ny tsy fananana asa etsy an-daniny, ny afitsika ny aretina tsy lazainy intsony. Andiana fianakaviana maromaro, trano maromaro no mitambatra. Manao an'izany fanetsena an-dalana izany ho an'ny lalam-pirenena fafito ohatra izay mandalo ao tanatin'ny tanànan'ny FIANARANTSOA dia ahitana an'ireto fianakaviana reto manentsina an'ireo lavadavaka. Tsy hoe agnahy izany hoe mba manao lalana mba fitadiavam-bola koa izany hoe sady ny lalana simba. Sa misy karama sa dia agnahy miasa amin'ny hazo fa sa misy karama dia mamorona asa, mamorona raha tao. Dia nahita ny tegnahy dia io nataonay. Fa tsy izy ireo ihany no misedra olana. Araka ny efa natsipy dia ny vahoaka malagasy rehetra tsy mandady aro no ansahirana sy mandalo fahasahiranana amin'izao fotoana izao. Reto ankonana kely reto indray dia mitondra charbon, mandeha tongotra, mandeha kilometatra maro, miala mirora maraina ny toerana izay misy azy. Tonga eto tampon-tanàna nefa tsy hita izay aleha. Na ny toerana ivarotana n'izany vokatra charbon izany ary tsy misy. Vao mipetraka amina toerana anankiray, eny fa na dia hiala sasatra aza, efa tonga taminy avy hatrany ny ekipan'ny commune mandroaka an'izany entana izany. Ary misy mihitsy azy ireo entana ireo tsy miverina indraindray, mitaraina noho izany izy ireo. Nahy dia fisaliana no mahazo anay aty fiakarana aty drenivohitra aty.
satria ny ay fitadiavana dia varotra charbon miala amin'ny tanàna agny ambany Bosagny amin'ny Roa Maraina anay avy aty agnay mbola tsy fantatra ny tany ivarotanay ny fitadiavana dia efa mangataka fitadiavana toerana aminareo mpitondra agnay satria fizaliana miaraka amin'ny vady aman-janaka ny fitadiavana ty dia sarotra aminay zany misy toerana kely mba malaladalaka avy eo mpitondra hafa tsy fantanay avy tsy azo varotana eo. Fanjakana tena miain'ny vahoaka ao aminy tokoa ve ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao? Mba fantatry ny mpitondra ve ny fijaliana hatrehan'ireo vahoaka tsy mandady arona amin'izao fotoana izao? Raha ny zava-misy ankehitriny mantsy dia afaka manao izay tiany atao ny manam-pahefana sy ny mpitondra. Ny arahantsika nafantatra aza ny fanomezana Vaovao-Mbs ora ny orinasa malagasy iray izay baiko avy amin'ny mpitondra ary raha zany tokoa ny jerena mba mananjova ve ny vahoaka malagasy hitaky toy ny Vaovao-Mbs ora ihany koa anarenana sy anampiana azy ireo amin'izao fanahintainana mahazo azy zao. Fananeo ny heviny manoloana ny zava-nisy teto amin'ny firenena raika amby 10 taona lasa ateo aoriana ny solombavamboaka Madagasikara maître Antra Razafimanatsoa arory ny fanadihadiana entiny Nambentsova Velositraka ateo amin'ny sariny Mateo Prince. Nanome tokony vahoaka malagasy ny solombavamboaka ny Madagasikara maître Antra Razafimanatsoa fa vonina ny ady ho an'ny firenena na dia eo aza ny fandrahonana samihafa atao amin'ny antoko-panohitra. Nasintsindry manokana ny zava-nitranga teto amin'ny firenena raika amby 10 taona lasa izay tsy azo fafana ny raha latsaka tamin'izany andro hoy nambarany na dia mezaka aminao izany aza ny fitondrana ankehitriny. Ninona zavatra mitranga, ninona zavatra mitseho, ninona fampitahorana sy fanaratsiana, fandotona sy ny zavatra rehetra mitranga reny efa voalazantsika hoe efa vonina tamin'ny zavatra rehetra izay ary vonina hiatrika ny zavatra rehetra dia io zany fantatritsika eny foana ny zavatra marina ny orinany ary fantatritsika ihany koa le fomba fiady ny fitondrana ankehitriny izay tsy manan-kambara fa tsy ny hoe mandainga manan-korotana hanongam-panjakana sy ny sisa fa ny zavatra misy kosa dia hoe satria efa mipararehetra ary efa matahotra tanteraka amin'ny marina izay mivoaka eto fa indrindrandrindra le fiarahantsika rehetra manonja ny tena atahorana ka le olona manentana eto amin'ity fandaharana ity izay manonja tanteraka dia atahorana mafy fa so dia midéborde araka ny fiteny frantsay anazy. Toizitsika ny zavatra efa voalaza omaly satria tsy ampy ny fotoana omaly 20 Janoary fotoana natsarovantsika tsy aro ratsy ny zavatra nitranga tamin'ny 12 taona lasa zay 26 janvier 2009 tantara ratsy ary tantara na tonga nyty firenena ty amin'izao toerana misy atsika izao satria ny fotoana tamin'ny fotoana ny siny reny loza nitranga teto amin'ny firenena reny dia miverina amin'izao fotoana izao satria le mpitondra tamin'izany fotoana zany no miverina mitondra ary mini mandiso ny tantara ary miezaka manafina ny zavatra izay natao ka ninona na isasa toy inona na ho anay andro midiovina amin'ny clean dia tsy ho clean tsy adio mandrakizay mihitsy ny ary ny taranaka faramandiminy dia hibaby n'izay fahotana izay vita amin'ny tamin'ny firenena sy tamin'ny vahoaka malagasy ty. Ankoatra ny datany 9 Janoary 2024 nampatsiahany zava-nitranga tamin'ny 7 Febroary tamin'ny taona io ihany koa ny tenany ary nambarany fa manao toy ny tsy misy ny fihetsika nataony tamin'izany fotoana ny filohan'ny Repoblika Madagasikara amin'izao. Hatramintsika amin'ny teny izao mbola miasista amin'ny fanovanany tantara, mbola miasista sy manadio tena ary miezaka manao zavatra mamofady mihitsy moa mba hahafahana miaro ny mpitondra rehetra izay tafiditra tao anatin'ireny raharaha lundi noir, mardi, mercredi, semaine noire ary ny fara tany amin'ny 7 février izay fara tapiny satria fantatra fa tao anatinareo ihany koa no nanao an'ireny fomba rehetrarehetra na atao izay fomba rehetra andatsana raha anaovana sorona ny malagasy mba hahafahana mandoto ny fitondrana mitondra tamin'izany fotoana zany dia lazana fa hoe mihoson-drano tanany fantatra ny tantara nge amin'izao fotoana zao ary mivoaka daholo fa nany any cour pénal international ary tsy elatsela akory no namoaka hoe tsy misy azo any anjehana Flora Valmanina mihitsy mikasika an'iny tuerie tamin'ny 2007 tamin'ny 7 février 2009 tamin'ny raharahan'ny 7 février reny ny tiana tenenina zany dia izao na inona ny langana fafinareo hatramin'izay dia mivoaka daholo ny marina ary matoa zahay manonja toy izao dia tadidio tsara fa tsy tianay mbola tsy tianay intsony ny verenan'ny
raha ratsy eto amin'ny firenena aty ka mitondranareo anay any akady amin'izao fotoana zao nampanantenana drisany ny olona nampanantenana aboby ny vahoaka malagasy ary indrindrandrindra ny fandrobana ny are-pirenena rehetra zay are-pirenena zay no mahasarotiny satria are-pirenena tokony malagasy no misitraka an'izany dia reanareo rehetra ao andapa sy ny manodidina anazy reny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao no migioka rery mihinandrery tsy mieritreritra zany tombontsoa-pirenena sy fampandrosoana firenena zany. Fafotona favokarany vary amin'izao fotoana izao ny eny amin'ny lembaka mibetsy mitantatra sy ny manodidina iny ny ena ny vokatra tamin'ity taona ity ary mbola olana goavana ho an'ny akamaroan'ny tantsaha eny toerana ihany koa ny tsify sy ny toerana fanahazam-bary aroa ny fanadadiana entiny nambintsoversitraka teo amin'ny sariny Mateo Prince. Mbola miavaka tsy voasolo ny vary avy any ivelany ny vary eto amintsika na ny kalitaony na ny tsirony tsy azo tsinitsinyavina ny vokatra na dia teo aza ny olana maro no sedrain'ny tantsaha nandritra ny tsy fisian'ny orana hoy ny nambaran'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy teny amin'ny boribory-tany fahaenina nandritra ny fotoam-pijinjam-bary izay isany nandraisany anjara nanampy ireo tantsaha androany. Mila atao lahara-pahamehana trano ny tantsaha ho izy ary fanampiana ny tokony tolorany fanjakana azy ireny mba hampitombo bebe kokoa ny vokatra eto amintsika. Dalo fotoatsarotra ny firenentsika amin'ny resaka fambolena indrindra fa ny fambolem-bary dia nanankery anazy ireo ny tenanay mba asoto foana nareo samy fiakaran'ny vidim-bary zany ary ny tenanay moa tsy vitany hoe mankahery teny fotsiny fa tena hoe midina ety tanimbary mihitsy ny tena ary efa zatra an'izay zany dia ny jinja ny vely ny taona zany ao anatin'izay ary eto dia mandrisika hatrany ny vahoaka malagasy izay mbola tantsaha no petsaka mba tsy kely soroka amin'izany fambolena zany ary miantso ny fitondram-panjakana mba hijery manokana ny tantsaha fatao an-jorombala izy ireo no amaronisa tokony mena fitaovana ny tantsaha hoentiny amikarany na vokatrino na indrindra fa ny vary fa sao dia mampalahelo itsika lasa manavatra vary any ivelany ary valany ivelany ary dia vary tsy mahasoa antsika fa misy fofona ary mampalahelo ny kapoka amin'ny vary efa ohatrinona zao nefa tsika dia tany mamokatra ao anatin'izay rehetra izay. Isan'ny olana sedrain'ny mponina eny amin'iny boribory-tany fahaenina iny tsy fisian'ny toerana fanahazana vary amin'izao fotoam-pahavokarany vary izao. Efa fomba nahazatra ny mponina hatramin'ny fahagola ny fanahazana vary teny amin'ny lalana noho ny fahateren'ny toerana ka tsy tokony arararotina angalana ny vokatra kely mba niakatra izany hoy ny faneho-kevitry ny mponina teny toerana. Manao fitarainana ny eteny faritra teroka urbaine firaisana fahaenina fa mampalahelo reto ny mpitondra fanjakana satria zao firy taona hatramina 100 taona teny amin'ny arabe foana nana vary tsy nisy zay naka vary nentina tany amin'ny firaisana tany anosipatra ny amin'izao fotoana zao ny tantsaha nefa ny toerana efa tery ny tokotany tsy misy ny elakelan-trano ve azo anazam-bary nefa ny elakelan-trano raha maloto andana ny dalina dia tsy maintsy any amin'ny arabe zany ny vahoaka no manavarika dia tena ifonana re satria io mba vokatry ny tantsaha herim-pony io nefa dia mbola rofina fanjakana re dia inona zany no hoan'ireo tantsaha reo nanamafy zany ihany koa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Tojosoa Andriamampandry ary nanao antsoava amin'ny fitondrana mba hevitra kokoa ny amin'ny fitsinjovana manokana amin'ny vahoaka indrindra manoloana ny vidim-bary eto amintsika. Amin'ny ny mponina ety Ambohimanarina sy ny faritra atereo ka masolombavam-bahoaka anay amin'ny matatsahanay izay miaro an'ireo hatrany ny tenako ao anatin'izay dia mampalahelo fa rehefa manavary eny amin'ny arabe ary satria Ambohimanarina ny tena hoe be elakelan-trano indrindra tsy misy tokotany ny akamaroan'ny trano dia tsy maintsy eny amin'ny arabe no manana izany vary zany efa kolotsaina efa ela zany izay foana no natao hatramin'izay fa zao vao manavary eny amin'ny arabe ny olona dia alain'ny commune urbaine Antananarivo zany dia mandoa lamandy ao anatin'izay ary mampalahelo zany ary mahonena ary izay mampitarina ny vahoaka matezitra ny vahoaka amin'izao fotoana zao nefa tsy ao anatin'ny lalàna zany amin'izay rehetra tsy nisy ny fifampiresahana tamin'ny tantsaha gaoka re le olona efa sahirana ny fiainana efa fofotra amin'ny vely vy mamboly dia vary kely izay azo indray dia tsy azo anazana vary eny amin'ny arabe. Dia izay ankoa ry tompoko lahy sy tompoko vavy netiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity isoraka ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa ho an'ny rapitso indray.